fampivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio vaovao mahasoa androany alahady fa 20 volana Desambra taona 2022 taterahany fiangonana kristianina protestanta malagasy vavolombelona FKPMV iarana ampitandrina Rakotondraja Mahery avy amin'ny fitandremana Nazareta fitahina ankeneny. Impanjina ny misino ny loha hevitra hoe mampanatena famonjen'Andriamanitra fitiavana riavana ho ampitoboina ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Kristy Jesosy Kristy Tompo tsika amen. Anjasika iderin'Andriamanitra amin'ny raha 7:30 Fanozatsika izany fideran'Andriamanitra izany riavana diovakitsika ny Salamo 3:20 ny andininy voalosiny faharoa vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo manao hoe Jehova no mpanjaka mitafy nahitra izy, Jehova mitafy eny misikina hery izy ary zao rehetra izy zao dia nampitoeriny ka tsy mihetsika ny seza fiandrianany nampitoeriny hatramin'ny fahagola hatrizay ianao. Amen. Ifavaka isika riavana. Ry Andriamanitra raisana ka ry fanay masonao. Misaotra anao izay fa mbola omenao ora sy fotoana ahafahanay manome voninahitra anao sy mideranao amin'ny alalan'ity onjam-peo ity. Misaotra anao izahay fa ny fahasoavanao no mbola mahatoy izao anay. Mangataka aminao zahay Andriamanitra ary mitaraina aminao izahay
mba hoenky ny ahasoavanao izay ry tompo tsara indrindry. Mangataka aminao mba hanatrianao izao fotoana izao, rakofy ny ranao ry tompo, ny fanamafisam-peo ampitana an'izao tenina izao, ary mangataka amin'ny fanahy masina hiasa ianao ankehitriny. Indrindra manandrify ianao ireo mpiaino izao fandarana izao na iza naiza toerana misy azy, atao amin'ny anaran'i Jesosy izany favaka izany. Amen. Ino ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra ry havana izay tiany ho tanterahana amintsika amin'ny anaran'i Jesosy, manao hoe: ary raha nisy tsy hita voasoratra teo anatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo izy, fa fahafatesana no tambon'ny ota. Amen. Otaontsika ny hira 1:70 ny andininy rehetra ry havana.
manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia samy manakisika fa tsisy tanteraka riavana. Andeha isika rehetra neritena sy fona eo anatrehan'Andriamanitra ivavaka isika riavana. Ry Andriamanitra raisy toa manondrika alohanay mpanetretena eo anatrehanao zahay. Mahatsiary izay fa tsy tanteraka, tsy mendrika na dia ny anona ny anaranao aza noho ny fahontana, satria ho ny tenanao hoe aoko izay rehetra manona ny anaran'i Jehovah hiala amin'ny ratsy. Tompo, ianao dia mitady ny mpanota-trany, koa indreto izahay mihaiky fa tsy mendrika eo anatrehanao, koa mamindra fo aminay Tompo. Misaotranao izay Andriamanitra, nanomezanao ny zanako ilay tokana dia Jesosy Kristy Tompo izany. Misaotranao Jesosy fanitenanao no nataonao sorona teo amin'ny hazo fijaliana, nanaiky isolo ny elokay ianao, mamindra fo aminay Tompo, fampanota izahay. Mitaraina aminao izahay ry Tompo, mba amelanao ny elokay tsirairay avy. Zahay Tompo dia efa nanota teo anatrehanao, na tamin'ny fiteninay, na tamin'ny fitondrantenanay, na tamin'ny eritreritray, na tamin'ny fitafinay aza, eny hatramin'ny asa nataonay dia mariny tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao. Tompo, amindreo fo izahay. Tsy ireo manandrefy anao ity no somalalanay ity, amindreo fo ty Madagasikara ity, amindreo fo ihany koa ny misiona FKPMV, amindreo fo ty onjam-peo ity izay ampitana izao afatrao izao Andriamanitra. Ary mangataka aminao izay fanahy masina hiasa ty anatinay ianao, ka hanadio anay indray amin'izao rao sy fotoana izao. Menohy ny vavaka santratray ry Andriamanitra ray marina, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mandrakizay. Malala eno ny temy fampanantenana izay tian'Andriamanitra omenantsika amin'ity anio ity, mba ho setrana izany amelana ny Andriamanitra ny helokontsika. Hoy ny Tompo, sambatra izay manasa ny akanjony, mba hanana ny fahefana amin'ny azonaina sy idirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Sambatra ny olona izay voavela aliony sy voasarina ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka amin'ny fanahiny. Koa satria efa nomana tamin'ny finoana isika, teoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Voavela ny elokao noho ny anarany masina. Halleloia, miderany Tompo. Amen. Ny raha 18 nataontsika ny andininy voalohany ihany ry havana. Andesika riavana iarana mafy ny finoantsika amin'ny alalan'ny fanoanantsika ny fanekempona kristianina, resantsika ny rehetra amin'ireo mpino rehetra maneran-tany manao hoe minan'Andriamanitra izy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary minan Jesosy Kristy sy zanaka ilay tokana tompontsika izay nitorotona tamin'ny fanahy masina teraka Maria Virjina, nijaly ranapakopy sy Pilato, mbola tamin'ny hazo fijaliana, maty analevina, nidana ny fiainatsita, nijaka tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra ary miperaka kavan'Andriamanitra izy toa. Aviany aviany tsara mivela sy maty, mino fanahy masinao, fiangonana masina manderina zao tontolo izao, fimbonan'ny olona masina, no famelan-keloka, fisangahana ny tena maty ary fiainana mandrakizay. Amen. Ny raha ray zanaka.
Anderiavana hoentsika mivavaka ity nosomalalatsika ity dia Madagasikara zany. Ny hira 320 sy 300 natoka ny andiny voalohany ihany dia hivavaka isika. Miantra ny firenena Ry Jesosy tompona ambarao ny famonjena zay natao faiza asehoinao ny hery namonjena marobe ny mpamonjy olombely mamonjy indrayane Repamonzi ulumberi mamunze indrayane Ivavaka isika riavana Andriamanitra rana izay ny an-danitro mangataka aminao zay ho an'ity firenena malagasy ity tahiry tompo mba ary fahalemana zao firenena izao mangataka aminao izay ho an'ireo vahoaka rehetra manerana ny tiany somalalana ity maro ny somanako anina maro amin'ny fijaliana tompo mitaraina aminao zahay tsy revo manandrify anao zay vahoaka tany firenena malagasy mangataka aminao ianko zay jerevanao manandrisy ny mpino rehetra ao anatin'ny misiona afaka ampy mivery tompo tsara indrindra maro reo any anindra tany tsy revo manandrify anao reo fitandremana rehetra any anindra tany any mangataka aminao ihany ko zay Andriamanitra izy revo manao manandrify any ty radio vaovao mahasoa ity sy ireo mpiasa rehetra ato anatin'izao radio zao enao ny mba nisy ireo mandrakariva ry tompo tsara indrindra tompo taio ihany ko ny mpitoro ny filazantsaranao mba ho ihany ko ny filazantsara ity no somalalana ity apetraka feno empelantananao izany vavaka izany atao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen. Toka eo amin'ny famakinana ny ten'Andriamanitra sahady isika zao riavana ho ataontsika ny firana fanampy ny fahaenina dia ho vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Tsara sady mampahely ka mampifaly ny vona ny teninao naina sakafo
Ny tenin'Andriamanitra riavana azy io vakina amintsika voarakitra ao amin'ny perikopa ao amin'ny filazantsao anatin'ny misiona FKPMV izay vakina amin'ity androany ity marika 7:3 ka hatramin'ny 7:30 zao mivaky izany teny zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary tonga ataoko Kapernoma izy ary efa mbita ho atrany Jesosy dia nanontany ny mpianatra hoe inona ny iadinareo hevitra teny an-dalana fa tsy nahateny izy satria efa niady hevitra teny an-dalana izy ny amin'izay lehibe indrindra. Ary efa tafampetraka Jesosy dia niantso 12 lahy izy kanao hoe raha misy teo voalohany dia atao farany amin'izay rehetra sy ompanompon'izy rehetra izy. Ary nandray zaza izy ka nametraka azy teo avoany ary nototrony ilay zaza dia hoy izy tamin'ny mpianany nazovy no mandray zaza iray tahaka itrony amin'ny anarako dia mandray ahy ary nazovy no mandray ahy dia tsy mandray ahy fa izay nanirakahy. Amen. Tompo atao-poko ny reketako ny teninao faina ho an'izay mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofiny rehetra. Amen. Ny ray 920 mialohan'ny andrenisantsika ny tenin'Andriamanitra ry havana. Ivavaka isika mialohan'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra ray masina tsara indrindro, misaotra anao izay fa afaka nandreny vaky teny amin'izao akatoky ny krismasy izao. Misaotra anao ry Tompo tsara indrindra fa mbola mampahiratra amin'ny masonay ianao ary mbola mampiteny ny vavanay ihany koa, mbola afaka mandreny ny sofinay tao anatin'ny vaky teny. Ankehitriny dia andreny hafatrao ry Tompo tsara indrindra, koa mangataka aminao Tompo ho an'ny teninao
dia ambarao aminay zay tianao ambaranay zanay za henonay an'izao afatra izao dia tsika sendrasendra zao tompo fa manan-kambara aminay ianao mitenena ara Jehovah fa vonina ny heno anao a izahay mpanomponao atao aminaran'i Jesosy samivavaka izany amen. Ny tenin'Andriamanitra ry havana izay orenesitsika amin'izao alahady faharoan'ity volana desambra itya izao fotoana efa madiva ry havana izao volana desambra zao ivalonan'ity taona 2020 ity mbola ao anatin'ny advento isika izao ny tenin'Andriamanitra izay efa hanovakina teo aloha teo aza no raisitsika ry havana dia ny filazantsara araka ny marika 7 andininy 3 ka hatramin'ny 7 tsy averina ovakina intsony izany ry havana fa ifotokevitra no horaisitsika amin'ity tenin'Andriamanitra ity dia ny teny nataony Jesosy Kristy Tompo tamin'ireo mpianany rehefa tonga teo an-trano izy ireo ka milaza manao hoe inona ny adinareo hevitra teny an-dalana ny 3 tapany 4 misy an'izay tenin'Andriamanitra izay inona ny adinareo hevitra teny an-dalana mialohany ry havana tondratsika izany tenin'Andriamanitra izany dia ndao jerentsika aloha ny momba nyity marika 7 ity dia izay vao raisitsika ny 3 hatramin'ny 7 ity boky ny marika ity dia marika nanoatra azy tany Roma raha atao ny fampitahana amin'ireo boky sinoptika miaraka aminy toy ny Matio Lioka izany dia i marika no fohy indrindra amin'izy ity ny fomba fampitany marika anyity bokiny ity na ity soratra masina ity dia tsy mba miolakolaka mihitsy izy mampita fa mahitsy raha oharina amin'ireo boky sinoptika namany ireo izany hoe tonga dia mivantana avy hatrany fampitany azy raha nanoratana n'ity bokiny marika ity indray dia tany ho any amin'ny taona 5 no nanoratany azy amin'izany masipona sinoptika zany ry havana dia boky mitovy fijery amin'izay mitovy fijery azy dia mitovy fomba fijery fa mifampitana azy dia samy manany ny fomba fampitany azy ireto mpanoratra ireto raha jerevantsika dia marika dia nahita fa tao Kapernaum no nisehony ity fampianarana ny fanetretena izay nataony Jesosy izay nataony nampianarany Jesosy andreo mpianandreo mba hoe hanana fanetretena fa raha ilioka kosa no jerevantsika zao dia tsy nanambara mivantana amin'ny zay izy eo amin'ny voalohany eo zany hoe tena samy manana fomba fahampitany azy ny fomba fijeriny azy ireto mpanoratra ireto nefa dia samy milaza izany fampianarana mba hanana mpianatra fanetretena izany ireto i Jesosy Kristy Tompo amin'ireto mpianany ireto ao amin'ilay 3 hatramin'ny 7 dia nisy an'ity ihany koa ao nisy fanoharana nataon'i Jesosy tao dia mivantana mihitsy zany dia nakazaza ray izy dia izao ny eo amin'ny marika dia milaza fa napetraka teo afovoany izy ireo ilay zaza ary Jesosy dia nitrotro izany zaza izany fa raha jerevantsika kosa ny eo amin'ny boky ao amin'ny Lioka
dia milaza hoe napetraka teo anolohany ilay zaza, zany hoe ny kiray zany napetraka teo afovoany, ny kiray napetraka teo anolohany. Misy tsy fitovizana kely zany fa mitovy ny fomba mijery, zany hoe samy napetraka teo le zaza dia samy mijery ny rehetrarehetra, de ino nataon'i Jesosy fanoharana izany havana. Milaza izany indrindra ny eo amin'ny 5 aloha ho jerevantsika any alolo ihany zany mbola ary amin'ny 5 zay mivako toy izao hoe ary nandrarany olona ihany koa izy tsy lazalaza ny amin'ny zavatra hitany mandra-pitsangany zanak'olona any maty. Teto ihany koa zany dia fomba hafijery ihany koa izany ny amin'ny ity 5 zany hoe zao fotoana izao zany dia azo lazaina ry havana fa tao anatin'ny vanim-potoana namaivay mialohan'ny hitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty no hitrangana izao fampianarana nataon'i Jesosy Kristy Tompo izao. Milaza izy hoe azo milazalaza ny momba an'izany, de miteny ihany ndraiky io izy eo amin'ny 2:30 de milaza izy hoe mandra-pitsangany zanak'olona any maty. Eo ihany koa zany ry havana dia mbola milita ihany koa izany fitsanganana tamin'ny maty izany de mbola ny mafy hoe hitsangana rehefa afaka atiloana. Tahorana zay fotoana zay ihany koa Jesosy dia zao tsy moa de vanim-potoana ny arany tranga mialohan'ny tondrana an'ilay fampianarana de niseho tamin'i Jesosy ihany koa Elisy Mosesy tamin'izay, ary tao anatin'izay indrindra ihany koa dia misy vahoaka betsaka maro ary mpanorona-dalàna zay nandodina an' Jesosy rehefa hiakatra 5 tendrombohitra izy. Ary rehefa tonga teo dia zao no zavatra nitranga ry havana. Nanontanian'i Jesosy ireo manao hoe zao inona no fitadiavinareo? Dia nilaza ny soratra masina ary niantso ihany koa ireo vahoaka teo rehefa tonga teo Jesosy. De zao no nataony hoe mpampianatra nietoka ty aminao ny zanako lahy zay azo mpanamoana. Rehefa nahare izany Jesosy ry havana de zao niasa Jesosy, namiasa ny fahefany Jesosy sy izanalay zazalahy sitrana. Ary rehefa sitrana ilay zazalahy dia niala teo Jesosy nakany Galily ao amin'ny 30 zay toerana misy any Kapernaomy. Zany rehetrarehetra izany zany dia miteraka ady hevitra ho an'reto mpianany ireto izany. Araka ny voalaza teo hoe niditra nakany Kapernaomy eo amin'ny 3:30 7:30. Ny zavatra hitantsika ao amin'ny 3:30 7:30 teo de zao tsy fanasitranana itsony nataon'i Jesosy indray fa fampianarana ho an'reto mpianan'reto mba hay aniriteny. Fa nahoana Jesosy Kristy ry havana no ampianatra ireto mpianan'ireto teny an-dalana de zao raha rehefa ampianarana teo aloha teo sy le zavatra rehetra nataon'i Jesosy eny de fatatsika fa tena napiaiky an'reto mpianan'ireto nentina teo lay zazalahy na tratrany demoniaka
fanamoana fa Jesosy nanasitra anazy. Nisy mpanorad-dalàna ihany keo mpanorad-dalàna moa dia zatra manakina mandrakariva anty Jesosy ity dia ne andery zareo reto nandeha ho any hidina ny Kapernaomy. Teny indrindra no tafara-dalana Jesosy sy reto mpianany reto dia ina to ndreto mpianany reto miady hevitra mitabataba mizahozaho azy reto mpianany reto momba ny zavany seho sy hitany ary mifanasitrana nataony Jesosy ry havana. Nisy keo azy nge ny adinindreo hevitra tamin'ny mpanorad-dalàna tiany an-dalana niady hevitra tsy nitsahatra niady hevitra ary izy ireo ary havana. Reto mpianany reto mantsy nanoloana ilay zaza letratra ny fanamoana dia zao ny voalazany ten'Andriamanitra misoratra masina manao hoe tsy nahay namoaka ny mpianatra 9:20 tsy nahay tsy nahavita tsy nahay nanasitrana zany. Reny Jesosy ireo tabataba ireo sy ady heviteny an-talana eny fa tsy nanontany endreo Jesosy raha tsy tonga tao an-trano tany Kapernaomy. Vao tonga tao an-trano mihitsy izy ry havana dia avy an-trano dia natsoiny Jesosy ny mpianany ary nanontaniany hoe inona ny adinareo-hevitra teny an-dalana. Tsy nisy nanteny ny mpianany satria niady hevitra tokoa izy ireo. Tsy nisy zay tsy fantatr' Jesosy nefa niady hevitra zay nataony. Hitantsika moa ry havana fa amin'izay niady hevitra ireny dia misy firesy lahatra mihitsy ary misy azo milaza fa hoe izy ny anay ny tena marina izao ny tena izy ary miteraka mihitsy ary zany firiariana fizahozahoana fanandratan-tsena ary ny zavatra lehibe indrindra ny diny hevitra dia zao ny hoe ny fahefanana anan'ity Jesosy ity zay nanasitrana n'ilay zaza tratra ny fanaimoana. Nanana ny fahefany Jesosy ry havana ny temy mafy reto mpianany reto izy ka nanao hoe raha misy teo voalohany dia aoka farany amin'izay rehetra sy mpanompon'izy rehetra izy 5:30 dia ny afara tamin'ny fampianarana mivatana zany zay nandraisana zaza atao fanoharina teo anatrehany mihitsy ary hita maso mihitsy izany zaza izany nataony teo afovoany araka le nambara tary aloha tary hoe nataon'izy ireo teo ampovoan'ny mpianany ireo. Fa nahoana moa ry havana no zaza no nalain'i Jesosy. Ny zaza dia manana an'ireto toetra ireto ny zaza dia mino ary ny zaza dia manetry tena ry havana. So vanim-potoana iainantsika izao dia tady fa vanim-potoana zay sarotra indrindra, vanim-potoana zay miaratsy ho an'io fiainana asa fivelomantsika andavanandro, fiainantsika andavanandro. Noho izany dia vanim-potoana mila fandinihan-tena izao ry havana. Vanim-potoana fijoroana amin'ny finoana, vanim-potoana hitehirizana ny fanomezam-pahasoavana zay efa noraisina amin'ny maha-kristianina ary fiantsoana ireo zay mbola tsy eo amin'ny Kristy mba handray azy. Firy moa ry havana no tratra ny ady hevitra momba finoana ary miala amin'izany mihitsy aza miala olona efa niorona miala rehefa tratran'izany ady hevitra izany. Misy azy efa nanao fanekena teo anatrehan'Andriamanitra, nanao andreny asa maro amin'ny fiangonana ireny fa misy miala ary samy laza mihitsy aza fa
ary indray no tena izy fa raha teto a de tsy nisy aina misy teto fa iza fa fanamana hoana no ny tomponao teo amin'ny fiangonana nisy ko ny miala indray de mandan'ilay finoana efa nandraisanao fahasoavana maro no miady hevitra aminao mety eny an-dalana mety ao am-piasana mety any anaty fiarakodia mety any atokantrano aza mitarika anao anaiky fanay hafa indray sy fampianarana hafa riava malala efa manakaiky isika zao ny vampotona fakalasantsika kristianina ny fahaterahm-pamonjy araky nambarako tery hoe efa mativy farana ity volana desambra ity efa akaiky ny fahatserovantsika indray le naterahan'ny mpamonjy petsaka miady hevitra ary manalanao tsy arakalaza izany aza mety any an-dalana araka ny nambara teo mitarika anao milaza fa tsy izy mihitsy zany ny zava-dehibe amintsika kristiany ny ariavana de zao ny fahakalazantsika an'Andriamanitra le nanome an Jesosy tonga no foantsika zay mamonjy ny olona rehetra ho afaka amin'ny famontana nateraka tamin'ny ota isika ary nahazo mpamonjy no izany dia tsy adino ny fiderana any mpamonjy io sy manome voninahitra azy tamin'ny fahaterahan'ny tompony ariavana de hitatsika fa nany mpiandrondro nany magy ny any anjely de samy nidera an'ilay mpanjaka avokoa koa nahoana isika zay olona sarobidy aminy mihitsy no namoronany atsika ka sy tokony ame voninahitra azy fe isika am'izao vampotona na am'ireny vampotona zay nahaterahany ireny riavana zao ny tadodio tsy ny volana no zava-dehibe na ny daty ny zava-dehibe na ny andro na ny ora tsy reny no iakofatsika fa ny zava-dehibe amintsika dia ny famezantsika voninahitra alay an'Andriamanitra zay nahary ny andro rehetra ka lazany fa tsara izany fahajerovantsika indre mandeha ao anatin'ny taona irahantsika mpino kristianina rehetra zay makalaza sy mino izany fa itsika kristianina dia ny androm-piainantsika dia krismasy isan'andro san'andro izany andaongejerevantsika ny momba izany de zao araka nambara teo aloha hoe tsy ny 20 desambra no iakofatsika fa lay zanak'Andriamanitra zay tsarovana amin'io daty io na ny mpiasa na ny mpianatra misy andre fikambanan'ireny de misy ene makalaza zany krismasy zany ary tena makalaza manotrokotroka mihitsy azy ataon'ny toeram-piasana tsy ao anatin'ny 20 desambra izany fa mialohan'izany de fa fahakalazana ny krismasy zany riavana fahakalazana mandretriketrika izany ny misy ihany koa efa any amin'ny volana janoary azany any vao makalaza ny krismasy riavana ny tena zava-dehibe araka ny ten'Andriamanitra teo teny hoe ny fandraisantsika ny zanak'Andriamanitra io ao am-pontsika isan'andro araka ny voalaza hoe zay rehetra mandray azy teo meny hery ho tonga zanak'Andriamanitra de zay meno ny anarany riavana andeha ampiorentsika trano ny finoana ireto mpianandria de zao nasaina nanetry tena anana fahalemem-panaza ny fanetretena izany ary nambara teo ny am'izany ary kosotra masina teo any mandiny fita amby 30 mana hoe
ary nambara fa raha mandray an' Jesosy ireo mpianan'ireo a dia tsy Jesosy niraisy ny fandriamanitra zay naniraka azy. Itika an'izay zany ry havana dia zava-dehibe, tena zava-dehibe mihitsy izany fibanjinantsika an'ilay Andriamanitra izay nanome an' Jesosy zanany lay tokana ny tonotoronina teraka ho antsika tao an-tranon'omby izany. Ry havana, ho anao a zay mino fahasoavana zay efa noraisinao dia mitoera amin'ny finoana an'Andriamanitra resanaka ary fanahy masina. Aza manandra tena fa aoka anery tena isika elohany adevitra tsy mahasoa fa Andriamanitra manana ny hevitra hiverana anao. Fa ny anjarantsika dia mitoetra amin'ny finoana trany ho an'izay vao amin'ny Kristy. Ho antsika kosa ry havana, raha tsampanao fa lavitra n'Andriamanitra ianao, fotoana izao hiverenanao amin'Andriamanitra, miverena amin'Andriamanitra ry havana. Saintsay ny fahasoavana zay efa nomen'Andriamanitra anao, ny finoana zay efa niorenanao. Hoy ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe mifitiana amin'ny fiainana mba ho velona ianao. Zany hoe mitodia amin'Andriamanitra, fa mbola fambolampon'Andriamanitra no andresanao an'izao teny izao. Aza lahy ny andro amin'ny adevitra, fa ny adevitra sy ny fanontaniana adaladala dia mitondra fifandirana, mitondra fahakalana ary mitarika tsy fitiavana mihitsy, mitarika fisarahana. Tsy sitrak'Andriamanitra izany ry havana, tsy sitrak'Andriamanitra ny fisarahana, ny fitabatabana, fitokona mihitsy aza. Ary ny hafarany dia tafasaraka hatramin'ny mpianakavy, mitoera amin'ny finoana ry havana. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Koretianina 1:13 manao hoe miambena ianareo tomoera tsara ny finoana, aoka hitomban-da mahiresa. Dia milaza ihany koa izy eo amin'ny Filipianina 4:5 manao hoe aoka fantatry ny olona rehetra ny fanteferanao efa miakaiky ny tompo. Mbola mampahiretsika izy araka ny Tesalonianina 2:2 mivaky toy izao manao hoe koa tomoera tsara rahalahy ka azo ny fampianarana tolotra sy nampianarana anareo. Dia ny Jakoba 2:10 dia mampiorona tsara antsika manao hoe manetretena eo anatrehan'ny tompo dia anandratra anareo izy. Ry hava malala naiza enonao an'izao tenin'Andriamanitra izao dia hifarina ny taona, saintsay ny lasanao tamin'ity taona 2024 ity. Miverena amin'Andriamanitra ebebao ny eloka mampahotana zay vitanao raisy Jesosy Kristy tompo, mpamonjy sy mpanafaka ary mpanavitra anao. On'Andriamanitra ireriany ny tera sy ny lazary ny vonahitra sy efazatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Ivavaka isika ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra misaotra anao zay efa afaka nandre ny afatrao misaotra ry tompo, mangataka aminao ho an'ny teninao itoetra mandrakariva aty anatinay izany teninao izany, ary ho an'ny mpino rehetra naizanaiza mandre zao afatra izao dia anao tompo hanavao azy indray ianao ry tompo handray azy indray ho zanakao, ary eoka mifanenao mahasimba azo mandrakariva to aminaran'i Jesosy sy mivavaka izany. Amen. Eo amin'ny famaranana satsika ry havana, ho ataontsika ny rasivy amin'ny 70 dia ho raisitsika ny tsodrano.
so ny tsodrano zay tononina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy toko manao hoe ary ny fiadanan'Andriamanitra zay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Ny ra 5:9 dia farantsika mivavaka nampianarin'ny Tompo ny fotoana riavana. Andia raha tsikeretra manona mivavaka nampianarin'ny Tompo manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ny eny anarana ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao ny ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra ny ho anay anino hanina saza ho anay ary mamelany eloko hoe tahaka ny namelana izay meloko taminay ary za mitondra ny eo amin'ny fakapanahy fa manafana amin'ny ratsy fanao amin'ny fanjakana sy ny heriary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Nisitsika teo ariavana fampobevana hoan'Andriamanitra teto amin'ny radio Vaovao Mahasoa izay nitotosain'ny fiangonana kristianina apôstata malagasy vavolombelona ny arahana tany mpitandrina Rakotondrahatsa Mahery avy eo amin'ny fitandriamana Nazareta fitahiana akeniny. Ho an'Andriamanitra rery ny terasy ny Lazara voninahitra tsy vatra mitandro indrindrako mandrakizay. Amen.